Tena izy mihitsy iny ry anaka. Ary inona nataony tao Maître Bonhomme tao? Sendra mba havany kosa ary le Maître Bonhomme ao. Tsia, efa mahalala an'Andriamanitra tsara ireny fa tsy any ngamba no tadiavany vahaolana ka. Alao izy aloha resahako aloha ry anaka. Eny ry dada a. Eh Koly a, andraso kely aloha. Koly a, andraso kely aloha. Anaka, inona no ataonao amin'i Maître Bonhomme? Tsy araka ny fampianarantsika anie aho e. Profesera, tsy azoko ny tiana holazaina. Raha misy zavatra na olana dia afaka tena manampy ny fiainanao izany. Aa, tsisy ka, tsisy. Misaotra. Tena misy zavatra feno koliny amiko mihitsy. Lalao a! Ahoana izay ra maître? Zao an! Misy bandy tian'io sipa io nefa ny sipa io reveko. Tonga dia amboary an'ilay gris gris anao fotsiny ihany izy e. Zay ihany tsy havoazavanika lalao kely ity e. Fa maninona ireny tany sasany mbola malalaka be ireny ry dada tsy asaina ambolena? Ka mbo ny hamboly an'ireny zao satria mety hieritreritra an'le mpianatra le ampianarin'ireny aza hoe hamboly an'ireny zavatra ireny. Hay. Atao amizay tsika mirana fa atoandro ny andro fa efa manao koa izay ianao a. Ie. Za zao tokony mba hividianan'i dada mofo. Fividianako mihitsy misy bonbon masaka mihitsy aho. Ah, izy mianaka. Professeur. Ary avy aiza izy izany? Professeur. Hay. Hay kosa. Tsara kosa izany ko. Hay reny izany ianareo daholo e. Ie, reny rehetra rehetra ireny zao dia anay daholo ireny professeur. Anay daholo no tena tompon'ireny. Hay kosa, tsara izany. Hatramin'irony rehetra rehetra irony. Hay. Oay, andraso kely fa lezako kely aloha nareo, nefa mirehareha kely amin'ny mpianatra eo ihany vetivety. Hay, eny ary aloha. Zay dia efa tonga dia efa karakaraio ny sakafo Mirana a. Ie. Eo. Eny ry dada a. Dia ahoana? Inona ny vaovao ry professeur Emile? Ah, tsisy n'inon'inona fa zao faly mahita anao zao. Hay, dia faly be izany ianao? Ie, faly mihitsy aho ka. Ary hono an, mba afaka mba manasa anao hiara-hisakafo amiko aho ve rahampitso? Hum, sao dia masosotra izany ry monsieur e? Hay, aza atao an'izany monsieur monsieur izany aho fa antsoy amin'ny anarako aho dia vita e. Sao dia masosotra izany ramose a? Tsy maninona hoa fa tsika nge olona efa mifankazatra e. Dia ahoana aloha le fanasako anao teo e? Ka. Andao fa tsy maninona. Bonjour Mioty. Bonjour Raezaka. Ah, efa tonga ny fanja tany aminao ve le hafatrako? Fa hafatra inona izany? Tena tsy nampitondra ny fanja anao ve le izy fa tsy nitenenina anao? Tsy miova ny fanja. Bonjour Raezaka. Manao ahoana Koly? Misy devoir kely mba nainga anontaniako an-dRaezaka. Avelako kely eo nareo fa handeha za a! Mioty e, mioty e! Dia ahoana izany ilay zavatra? Dia ahoana hoa? Aleo hoy izy handeha any e, sady misy zavatra tiako ambara aminao. Fa inona anefa izany resaka resahana ato izany e? Hum, ilay miresaka aminao mihitsy ange no tena mba tiako e! Oadray! Ary toa mbola tratrako eto foana nareo telovavy? Hum, mafana mihitsy izany korananareo izany e! Za za zao efa avy niasa, mbola hitako eto ihany nareo, ihany nareo. Ary moa efa masaka ve ny sakafo ry Mioty? Efa kely sy efa tsisy menaka ao a! Hay moa adinoko ny nametraka vola taminao. karakarao haingankaingana fa efa atoandro be ny andro. Eny ry dada a! Dia izay menaka ihany ve vidiana an'ity sa asiana akondro kely? Izay vidianao any rehefa tsy maninona fa ianao koa. Zay ry izy roa fa lozako kely aloha. Eny ary e! Ie. Ndeha hividy an'izay aloha za ry reto a! Sady any e dia andeha hody. Andeha hody sady ianareo? Ie. Ndao ary dia miaraka e! Talk to you but it's not the same as touching you. Voltiry Raezaka, fa ahoana nareo zany toa ohatran'ny tsy ao mihitsy nareo zany. Ie sady ohatran'ny tena tsy en forme mihitsy ngamba le ry ry zandry e. Ohatran'ny mi-insiste be amiko zany mihitsy ange ity le koly e. Eny e, izy aloha manja e, fa raha za elah rangahy tena iny mihitsy no alaina vady fa sérieux tsy manja be iny ve lesy de ho avela any re. Sa ahoana lty ry rado? Sur mihitsy lesy, le ry tena hita hoe nandra mihitsy e, raha za lesy tena zay no nataoko a. Ko raha ialahy ange zany no mety aminy fa raha za tsy mety amiko mihitsy izy e. De ahoana fandehan'izany sery zany le? Ho ataoko zany izy ve sa hoe ahoana? Tonga de amboary. Ataoko zany izy. Ataovy. Fa inona ary ty aviavy be ty e? Tena tsy mandaitra mihitsy ry Ramety raha le fanafodinao a! Mila manaraka ny baikoko ianao a, dia lasa adala aminao izy. Aiza izay zany eo e! Resaka fotsiny hatramin'izao. Tsisy zava-vita akoriny. Calme ianao ô! Lalao ô! Andeha ianao! Zao ry Lalao a, tsy azo helingelenina mihitsy aho mandritra ny adiny roa. Raha mahita taninona ary ny olona milahatra eo a, dia afaka adiny roa izy averina. Voaray Rameta. Zao ary a, mila manaraka ny drafitrako ianao. Drafitra inona? Ao ary miakaro ianao eto aho fa mila asorina daholo ny fanahy ratsy ao aminao. Inona no mampisalasala anao? Tsy te hivavy ve ny olana anao? Allô? Ah, fa inona ny itadiavanao anah? Mila mihaona amiko maika be? Fa momba ny inona ilay izy? Dia aiza izany ianao no hitako? Hay, endraso ara fa ho avy any aho zao, zay, ok, ok ary e. Manao androngo. Fa inona ny saika tadiavanao anah? Humm, mba te hahita fotsiny. Miakara ary e, miakara dia andeha andeha. Raezaka fa elah ty ve dia efa azon'izy amin'iny masera be iny mihitsy e? Koly ah, fa inona ara no idiranao amin'izany? Raezaka dia tsy tsapanao mihitsy izany ny fitiavako anao e? Koly ah, efa miteny anao aho hoe le masera be iny no ohatran'ny mety amiko ah. Nefa ange izy tsy taitra aminao mihitsy e. Aiza no tsy ho taitra amiko eo iny? Inona ty? Ah, za zao mbola ato an-trano a. Mbola ato an-trano aho a. Tonga mihitsy ny ahy io. Tairo tongava aty an-tanàna aty ialahy. Tongava aty e. Ô resaka a! Tony kiraro faty kiraronareo tony mba asio fitoerany sy tony akanjo tony fa maninona ary tony naparitaritaka ohatr'izao? Ô ry Rabovy e! Avilio nareo! Tairo aloha mba omeo chiffre kely any rangaha ny bandy mba atao amin'ny bandy lasantsy e! Ô ry Raezaka a! Izao ve mba fomba fiteninareo nefa ny nareo mba nianatra soratra masina ihany? Dia eto ve izany? Raha teo ary ry dada ry neny dia asa fotsiny ngamba izay lazainy. Eny angaha. Manginika la monstre kely ty e! Fa hono ary neny, mba hamehy an'le vola ve neny e? Hay ianao mba mahay manaja anah ihany e! Aiza tsy hamehy Rabovy a! Io kosa ve ry neny dia mba ho ampy reto ve dia mba ho ampy reto mba ampio moa reto ry neny a. Ianao koa be hantahanta mihitsy. Eto ary e. Zay ahay. Ko neny ara manana an'iza afa-tsy za e. Za rery ange zanak'i neny e. Zanak'i neny lahy tokana. Mba hendry tsara amin'izay ary e. Za olona hendry be foana. Aiza izy izany e? Toa tsy miavonavona be ianao izany Koly a. Oay, azafady, tsy hitako mihitsy ohatran'ny tsy ao mihitsy aho. Mba afaka miresaka kely amiko ve ndry izao? Ah, resaka inona? Izany ve dia ho resahana eto fa aleo mba any ambadimbadika any dia any mahita an'azy e. Eny ary e, dia aiza anefa? Eny e, tsika anie tsy miala lavitra fa atsy ambadimbadika kely atsy fotsiny e. Fa hono hoa e, fa aiza hoa Raezaka e? Any an-tranony izy ko. Tsy haiko hoe inona no mahatonga anao manontany an'izany fa za aloha no eto. Humm, ianao ity ve tena tsy mahagaga mihitsy e, inona izao no tianao hahatongavana amin'izany? Celery nge tsy tiako fa ianao koa ohatran'ny tsy azoko mihitsy. Ohatran'ny manana toe-tsaina hafahafa ianao izany e. Humm, aleo kosa za handeha fa tsy ady ny alehako aty aminao aty. Fa maninona hoa ianao no hafahafa be izany e? Sa nahita an'ilay nanao costard dia hafahafa? Fa hafahafa maninona e? Ohatran'ireny andro mandrahona ireny, amin'ny efatra sasany ve rangahy ianao dia efa mahay sopito? Sao dia mba efa ho lasa adala ary ianao ity? Andro mamiratra be zao ko lazainao fa amin'ny efatra sasany hariva? Sendra ny tao am-po fotsiny iny e, nalefa vinany hafahafa. Hafahafa mihitsy ianao ity ka! Fa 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 maninona? Izany hoa fa raha ny tahotra no manambara fitiavana dia mihovitrovitra hatramin'ny tany. Fa raha fahasahiana kosa no sahy manambara dia tsy maintsy hoe tsika sy ianao no nanohy ny tantara raha sitrakao. Izay sitrakao dia sitrako e. Miresadresaka izany ny olona. Fa inona no tsy aritra ao aminay e? Fa angaha moa izay tsy afaka miresaka? Aza matahotra fa tsy resaka ianareo koa izaho e. Izay mihitsy koa no mety aminao e. Bye bye. Tiako be raha mba hoe miara-misakafo any amin'ny sisiny any tsika sy ianao an. Tsy maninona mihitsy ka, izay mety aminao dia mety amiko. Zay zany dia mba amboary fotsiny ny programme-nao e. Tsy miantso nge ianao izany e. Fa tsy efa fantatrao ve hoe zay sy mioty no efa miaraka e? Tapaho any izany téléphone izany gasy. Tsy aleo tapahana any mihitsy raha izany no mety aminao. Tsy tiako iny mihitsy ianao mifampiantsoantso amin'iny kolo iny ka. Rehefa izay no tianao dia efa tanterahako izany izany. Tanterahako izany, tsy mifampiantso aminy intsony aho izany. Dia ahoana Rasipa? Nahoana tompoko? Tsy fantatrao nga za? Za nge mpamotsaka anao avy eto an-tanàna e. Hum, tsy mahafantatra an'izany aho, fa ny ahy dia Andriamanitra ihany no inoako. Torohevitra ameko anao a, fa na olana ara-bola na ara-pitiavana, tongava any an-tanàna.